Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata faha 18 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 19 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampilazana fampitandremana fa entanina hatrany isika mba ho mailo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany Tanjon'Angotsy, anorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Ny haavon'ny nosy dia 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka any avaratr'i Vangandrano, andrahona na andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra. Hisy alin-drano avy any atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Vohimena. Mibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany Tanjon'Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,5 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany Tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adidim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1,2 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hisorana tandrifin-drahona hiserana amin'ny morontsirak'i Sofia. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toa na dimy mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,3 hatramin'ny 1,2 metatra. Analalava hatramin'ny tanjon'ny Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hitoetra ho avy any atsimo atsinanana manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho toa na dimy mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,2 hatramin'ny 1 metatra.